Dia tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana Météo manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Hatanjaka hatrany ny alizay eto Madagasikara raha araka ny sarin'ny zanabolana ary ho mafy hatrany ny rivotra. Amin'ny asabotsy hariva vao ho tonitony izany. Araka izany ary, ato anatin'ny efatr'andro ho avy dia mila mitandrina ihany koa ny mpampiasa ranomasina amin'iny morontsiraka atsinanana, ny morontsiraka avaratra andrefana sy atsimo andrefan'ny nosy iny fa hahery be ny ranomasina ka tsy tokony hiandriaka intsony. Toy izao manaraka izao kosa ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny eh, rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona any Antalaha sy Analanjirofo. Ho lalovan-drahona kosa ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, fa mety ho arahana herika manify izany ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany manontolo. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra hatrany ny orana tandrifin-drahona malefaka ny amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo. Ho lalovan-drahona ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary mety ho arahana erika izany indraindray. Hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso tontolo andro indray dia tsy dia nisy fihetseham firy raha noharina tamin'ny androany, izany hoe hangatsiaka hatrany isika eto Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 5 hatramin'ny 10 degre ny aty amin'ny atitany, ny morontsiraka atsinanana sy andrefana 17 hatramin'ny 20 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray araka izao tarehimarika hitantsika amin'ny sary izao dia 31 degre ny maripana ambony indrindra any avaratra andrefan'i Madagasikara any. Ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy ivelan'ny Nosy indray dia toy izao manaraka izao ny tsara ho fantatra, hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris sy Milan any, hanorana tandrifin-drahona malefaka any Johannesburg, Nairobi sy Bangkok. Ho an'ireo Nosy rahavavy manodidina antsika indray, hanorana tandrifin-drahona hatrany any Port Louis, hifandimby ny rahona sy masoandro any Seychelles, Comores sy Saint Denis. Eny ary tompoko, dia indray mamarana ny météo antsika mametraka ny mandra-pitafa.